Ity horonantsary ity dia hitantara aminao ny zava-misy manodidina ny fiainantsika isan'andro. Ary raha tsy mitandrina isika dia ho lasa olana lehibe ka hitera-doza ho antsika izany atsy ho atsy satria mandrora mitsilany isika mianakavy. Inona hoy ianao? Amin'ny fiainantsika andavanandro dia ilaintsika ity zavatra ity ary saika isan'andro dia ampiasaintsika izy mba hahazoantsika hafanana, hahafahantsika mahandro sakafo. Tsy inona izany fa ny kitay sy ny charbon, indrindra moa ny charbon. Saiky ny tokantrano malagasy rehetra dia mampiasa an'ity charbon ity ary mbola tsy afaka miala aminy tsika hatramin'izao satria tsy mbola manana vina mazava ny firenentsika mikasika ny fanatsarana ny angovo isan-tokantrano. Tsy eto amintsika ihany fa saika manerana an'i Afrika dia tsy mitsaha-mitombo ny fampiasana an'ity charbon ity nefa loza mitatao izany. Voalaza moa fa 92 isan-jaton'ny angovo ampiasain'ny Malagasy dia mbola charbon sy kitay avokoa. Noho io tranga io dia tsy maintsy mailo isika ary mbola afaka atao ny manatsara ny fitantanana ny alantsika, indrindra indrindra ny fomba famokarana charbon, Satria mbola ela isika vao afaka hivadika any amin'ny angovo hafa azo havaozina ary tsy manimba ny fahasalamana sy ny tontolo iainana. Noho ny loza manambana dia mila manana fijery vaovao isika. Mila mifoha amin'ny torimasontsika ary tsy minia mikipy intsony ka miara-miatrika ny olana izay miseho. Satria tokoa mantsy tsy vitan'ny hoe maharatsy ny fahasalaman'ny mpamokatra sy ny mpampiasa azy ny charbon, Fa io no antony voalohany maharipaka ny ala malagasy izay sady fahafinaretan'ny maso no mampidi-bola ho an'ny firenena sy ny mponina manodidina raha tsara tantana. Inona moa ny olana? Maro amintsika no mbola tsy mahafantatra sy mahatsapa fa betsaka ny olana manodidina an'ity akora ampiasaintsika isan'andro ity. Indrindra amin'ny fidiram-bola eny am-potony sy ny fanimbana ny tontolo iainana. Izao tazantsika izao dia alakininina aty amin'ny commune Manjakandriana. Saika avy aty avokoa ny charbon miakatra eto Antananarivo. Noho ny tolotra sy ny tinady dia tsy voahaja intsony ny taom-pikapana ny ala eto amintsika ka miova ny kalitaon'ny ala kininina ankehitriny. Tsy mahatratra ny refy ara-dalàna intsony ny halehiben'ny hazo. Dia marihiko ihany koa eto eto am-pitenenana fa ny ala zany dia dimy taona, isaky ny dimy taona ilay olona vao afaka manao permis. Dia iny ihany indray an, iarahanay sy ny chef ny eny amin'ny cantonnement forestier ny fanaraha-maso an'izay fikapana izay. Dia marihiko ihany nefany an fa amin'izao crise izao an, dia indraindray mba tsy ilazako hoe matetika tsy voahajan'ny olona ilay dimy taona fa indraindray telo taona, efa-taona dia efa kapain'ny olona indray ilay ala. Manamafy an'izay tranga izay koa ny lehiben'ny circonscription eto Moramanga. Fa amin'izao fotoana efa any amin'ny telo taona any dia efa amidin'ny tompony ilay kininina satria betsaka ny halatra. Betsaka ny halatra dia efa aleon-dry zareo amidy. Ary na manontany ary tsika hoe maninona no tonga dia kapaina daholo atao charbon fa tsy mba misy hamelana. Mba misy hazo tsirairay zany mba ho lasa madrier eny anelanelany eny an, dia resaka halatra foana no no olana mety voateny foana hoe misy mangalatra ilay izy dia tonga dia kapaina foana zany. Mipetraka tokoa io olana io ankehitriny satria maniry ohatry ny anana ny mpamokatra charbon eto amintsika satria vola malaky hono ny famokarana charbon ka miteraka tsy fanarahan-dalàna sy fitrandrahana ny ala tsy voahevitra. Ohatra eto Moramanga dia miseho tokoa io tranga io. Misy tokoa ny ara-dalàna amin'izy ireny, misy manana permis, charbon avy any amin'ny toerana misy permis, misy tsisy permis satria mety vitsy kely, mety telo gony le charbon-n'le olona, Manahirana mbola mieritreritra an'izay fepetra tokony ho raisina amin'ilay izy satria ny olana amin'izy ireny manko an, iny koa misy mandroaka, eo ilay manao ramassage, raofiny raofiny angoniny dia hoentiny any Antananarivo dia tsisy taratasy izany ilay ilay charbon dia tsy hita ny hanamarinana an'ilay ilay entana. Taxi-brousse Moramanga. Ah, kely ny vola ampiasaina dia tsy maharaka le amin'ny camion izany fa taxi-brousse satria folo, 20 ihany ny entinay. Mitondra izy, mitondra mety 20 izy. Dia mety maromaro ohatran'izay fa efa mitambatra izay a, mety manao voyage firy izy androany, mety ma- mety mahafeno camion izay ny fitambarany, mandeha eny an-dalana eny izy a, Novokarina fotsiny iny tonga dia frais en taxi brousse iny fotsiny zany mitondra anazy dia dia tonga any Antananarivo izy. Ny tsy fanarahan-dalàna sy ny fitiavam-bola diso tafahoatra ary ny halehiben'ny filana charbon an-drenivohitra dia mitarika ny sasany mankany amin'ny fitrandrahana ny ala voajanahary mihitsy. Efa misy tratranay zao vao haingana misy ala le tsisy mpitantana reny de mangalangalatra hazo ala any. Mikiky tsikelikely an'le sisin'ala any amin'ny ala voajanahary a, mangalatra izy amin'ny fotoana tsy tsy amin'ny mazava ny anaovana an'izay fa afangarony amin'le charbon ataony eny ihany. Misy izay zavatra izay any amin'ny indrindra indrindra any amin'le toerana tsisy mpiaro. Aty Moramanga koa dia faritra mpamokatra charbon ary manenika ny lalana ny mpivarotra. Ao ny manao ny asany ara-dalàna, tsy vitsy koa anefa ny manao ny tsy ara-dalàna. Dia manana charbon le olona manana vodihazo roa na telo dia anazy dia anaovany charbon. Tokony eny le izy a. Mbola manahirana ny mieritreritra an'ilay izy fa amin'ny ankapobeny ny fahafantarana azy dia hoe mandoa mifanaraka amin'ny commune izy, hoe misy karazana droit na karazana hetra alohany. Lalànan'ny commune aloha no arahana eto, ny commune zany manome taratasy amin'ilay fivarotana amoron-dalana, dia zay ihany aloha ny lalàna arahanay, dia mandoa hetra zany zay, mandoa Mandoa patanty zany, karazana patanty zany le izy aloha any amin'ny commune isam-bolana. 2000 isam-bolana zany tsy latsaka zay sady tsy mihoatra fa zay foana no aloha. Ingahy Rasolonjatovo izao dia efa mpivarotra charbon teto amoron-dalana nandritry ny fito taona. Tamana teto izy satria mahavelona azy ny asany ary tombontsoa ho azy ny manara-dalàna. Tena misy mihitsy ny tombontsoa. Ny tombontsoa anananay zao satria zay manana taratasy ara-dalàna. Dia raha ohatra zany zay hitondra ho any Antananarivo zay dia efa tsisy arakaraka intsony fa tonga dia mandeha ho azy fotsiny. Satria raha tsy manan-taratasy tsy afaka mitondra mankany Antananarivo raha vao mihoatra ny folo e. Dia rehefa manan-taratasy tonga dia mazava be, tonga dia lasa fotsiny. Marihana fa ny mpivarotra charbon manana numéro toy izao, midika fa ara-dalàna ny asa izay ataony eto amoron-dalana, raha ny fandoavana hetra no resahana. Iny mihitsy le andoavana an'le patente eny amin'ny commune iny satria mi-pointe eny amin'ny commune zany hoe numéro neuf efa nahavita an'le anazy, ny ohatra hoe ny ohatra hoe neuf mbola tsy navita de efa hitan'zareo ao zany iny. Mifanohitra amin'izany kosa ny an'i Fanja eto satria sady mpivarotra sy mpamokatra charbon ao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna izy. Ohatran'ny anay zao fa fa le mividy kininina amin'olona ireny aho dia tsy mipasy fanjakana fa le ohatran'le hoe samby efa mifampatoky hoe anazy marina io kininina io. Vao mivoaka kely ny tanànan'i Moramanga dia efa tazana sahady etsy sy eroa ny mpamokatra charbon tsy ara-dalàna. Izany hoe mpamokatra tsy misoratra any amin'ny commune sy ny lehiben'ny ala, ny mpividy tsy misoratra any amin'ny commune ary ny mpandray ambongadiny tsy misoratra any amin'ny ben'ny ala ihany koa. ary tsy manana fahazoan-dalana hitatitra akory. Eto amin'ity tampon-kavoana ity ingahy Marcelin no manao charbon. Efa ho roa taona no nanaovany an'ity asa ity. Tsy azy ny ala kininina fa novidiany tamin'ny tompon'ny tany. 200 ariary no nividianan'ingahy Marcelin ny ala kininina tamin'ny vola vidin'ny kisoa izay nompiany. Marihina fa tsy manana taratasy ahafahany mamokatra charbon ingahy Marcelin. Fa noho ny tsy fananana asa marim-pototra dia niroboka amin'ity fanaovana charbon ity izy. Ilay izy izany hoe hanaovana taratasy ilay izy, ilay ala manko kely bitika kely dia tsy izay no tsy tsy nahazahoana tsy hahavitana taratasy aminazy, ilay vola hanaovana azy koa tsisy. Tombontsoa kokoa ho an-zareo raha manao an'ilay izy ara-dalàna izy satria rehefa manao tsy ara-dalàna izy ka tratra dia ho sahirana be izy amin'izay sazy sy ny fandikan-dalàna mifanandrify amin'izay. Efa tsy sarotra mihitsy izany manao permis izany fa ho ampidirinay ao anatin'ny fanentanana satria mbola tsy nisy moa izany teto Moramanga hoe fanentanana mikasika ny hoe fanaovana permis. amin'ny resaka hazo sy ny charbon fa zavatra tsotra io a, manao demande ianao fangatahana permis a, dia mandalo any amin'ny commune dia mandalo any fokontany a, dia avy eo viser-n'ny commune dia izay dossier izay mikambana dia mankany amin'ny chef cantonnement mba hikarakarany resaka fanaovana reconnaissance. Miala kely ny tanànan'i Moramanga tsika izao. Eto no ahitana an'ity faritra ity izay fanaovana charbon. Ny marimarina kokoa, lalana mizotra mankany Ambatondrazaka no misy ny parc Tamiam. Ny Tamiam izany dia fanafohizan-teny moa izy io fa midika izany hoe tanora miray ao amin'ny tanora miray Alaotra Mangoro. Ireo izany dia fikambanana izy ireo taloha dia amin'izao fotoana izao fa lasa coopérative mihitsy izany no no sokajy misy anazy. Ny kaoperativa Tamiam no misahana ny famokarana charbon eto amin'ity faritra ity, rehefa avy nanao fifanarahana tamin'ny kaominina Ambohibary izay tompon'ny hazo. Ny hanaovany an'ity izany dia fiaraha-miasa amin'ny kaominina Ambohibary satria ny kaominina Ambohibary izany no tompon'ireto hazo ireto avy ao amin'ny defrichement Ambatovy. Ny fanonganana ny orinasa Sherrit dia betsaka ny velaran-tany izay tsy maintsy nokapaina ny ala. Noho izay dia natolotry ny orinasa Sherrit tamin'ireo kaominina manodidina azy ny hazo rehetra voakapa. Ary ny Tamiam kosa nandray ny hazo anjaran'Ambohibary ho avadika charbon. Ny coopérative zany no tompon'ny charbon fa misy fanarahana zany ao amin'ny commune Ambohibary ze tompon'ny hazo fa ny mandray an'le hazo zany dia zareo zany no mandray an'ity hazo ity ohatran'ny hoe miantoka an'ity hazo ity zany fa izy zany mamerina ny redevance ny fanarahany amin'ny commune isaky ny sakana gony. Saika ny hoe azo alavo zany ny hazo maniry anaty ala fa ny kely fantapantatra fotsiny angamba ny hoe azo ambara dia toy ny hoe moara, ao ny misy koa ny palissandre, ny voamboana, misy ny varonga, misy ny tavolo, misy ny kija. Lasa ihany ny saina aman'eritreritra eto mahita ireto hazo sarobidy avadika ho charbon. Fanontaniana mipetraka ihany koa ny hoe, tsy afaka ahodina zavatra hafa ve ireto hazo ireto ankoatry ny fanodinana azy ho lasa charbon e? Ireo mitrandraka hazo ala ara-dalàna, manana permis dia afaka anaovany charbon koa ilay lohan-kazo. Raha eto amin'ny faritra Antananarivo dia Manjakandriana no commune manomboka mahafehy ny ala tsara tantana sy miezaka manara-dalàna. Ny Urbaine Manjakandriana dia misy fandaminana manokana mikasika ny fikapana ala dia tsy maintsy manao permis ny mpikapa ala rehetra rehetra. Mandalo any amin'ny fokontany ny taratasy ataon-dry zareo dia tsy maintsy mandalo eto amin'ny commune alohan'ny hahatongavany any amin'ny cantonnement forestier eny sampandraharahan'ny rano sy ny ala zany. Misy vola tsy maintsy aloan'le olona amin'le permis de coupe, 300 ariary ny iray ara, ary raha latsaky ny folo ara le tany dia 3000 ariary no aloan'ilay tompon'ilay mpanao permis. Dia any amin'ny fokontany indray rehefa voatrandraka le ala dia misy ristourne tsy maintsy aloany any amin'le fokontany izay misy azy na eto amin'ny commune koa afaka manome ristourne. Dia ny charbon sy ny kitay an, 5000 ariary ny iray camion, ny bois rond, ny madrier, ny planche ary ny chevron an, 7000 ariary ny iray camion. Fa mbola fanontaniana ny hoe, manaraka fenitra ve ny famokarana io charbon io raha ny fomba namokarana azy no jerena? Le fandrahoana anazy zany misy manao fatana lava, misy manao ngeza, misy manao kely. Ny anahy zao eo amin'ny trois mètres, quatre mètres eo ny fatana ampiasaiko. Le fatana zany lavahana fotsiny atao carré de asiana lafaoro arakaraka ny fandehan'le fandehan'le afo fa asiana tsy maintsy asiana lafaoro telo farafaharatsiny zany any amin'ny fiafaran'ny afo de roa avy any amin'ny fampirehetana. Ka raha sendra misy midongy dia somary asiana lafaoro hafa indray. Ankoatra izay nefa fantatrao hoe misy ny atao hoe fomba fandrahoana saribao manara-penitra? Za aloha hatreto mbola tsy maharaka tsara an'ilay fomba fandrahoana saribao manara-penitra fa izay aloha izany ny zavatra mba haiko dia izay ny ahy nataoko. Io saribao manara-penitra io izany an, misy fenitra izy io izany hoe raha ratsy ilay fanaovana ilay saribao dia ambany be izany ilay vokatra. Mety mety ho aza mety ho cinq pour cent, mety ho dix. Raha tsara ilay izy an, manara-penitra mety tafakatra any amin'ny 20%. 20% miakatra any ny vokatra azo. Eto Moramanga misy spécialiste amin'io, misy teknisianina amin'io ary efa mampiofana an'io. Vonona raha ohatra hoe misy le olona zany tsy ama hoe tsy andoavam-bola le izy. Fa raha ohatra mantsy andoavam-bola mbola sarotsarotra dia izay no tsy hita hoe atao ahoana ilay izy fa raha misy mampianatra izany dia. Ny tsy firindran'ny asan'ireo ambaratongam-pahefana any amin'ny faritra mpamokatra charbon no mampisafotofoto ny fampiharana ny lalàna, ka zary mivarina any amin'ny kolikoly sy hosoka ny fahandraharana ny charbon. Zavatra misy manko dia izao, ny olona manao hangataka permis dia mandalo amin'ny commune manao ny demande ny visena, fantany izany ny olona mangataka. Ny olona mahazo permis dia mandalo amin'ny commune araka ny voalaza anatin'ny clause ny permis sady mameno ampliation. Dia fantany koa izany ny mahazo permis ary fantany amin'iny ampliation iny notification hoe hatramin'ny raoviana ka hatramin'ny raoviana ilay olona no mahazo alalana mahazo an'ilay permis. Noho izany, tokony ho fantatry ny commune koa izany hoe iza ary no manapaka sy mitaona vokatry ny ala kininina ao amin'ny fari-piadidiany ka tsy ao anatin'ireo. Ny lalàna mifehy ny charbon sy ny famokarana azy rahateo koa moa dia mbola mila fandrindrana satria ny fifanoherana misy eo amin'ny lalàna velona dia manamaro ny kolikoly ary mitarika fisalasalana eo amin'ny mpitondra eny am-potony amin'ny fampiharana ny lalàna. Dia izay no izao no angatahan'ny fiara-miasa amin'izao ireo anatin'ny fanentanana izay ho ataonay hoe mba miangavy ny commune sazio amin'izay lalàna azonareo anaovana azy na amin'ny arrêté communal hoe na saziana na mamboly hazo ao amin'ny commune izy na izay sazy anaovan'ny commune anazy ireo olona ireo sady mba didio izy izy rehetra mba hiaraka dia manao fahazoan-dalana aty amin'ny cantonnement. Miparasy ianao? Permis vaovao ity e? Permis vaovao. Naka ambilalana telo aho androany hitondrako entana hiakatra. Manara-dalàna isika, raha tsy manara-dalàna dia tsy afaka, tsy mahay manao. Tokony hanaja ny lalàna daholo ny rehetra ary tokony hitandro an'izay fahalalana lalàna izay daholo ny olona fa tsy avahana ny fanaovana azy. Tsy matantoka ve nareo manoloana an'ireny olona manao antselitselika kely madinidinika iny tsisy fiantraikany aminareo? Ny fiantraikany aminay satria izay voasery mafy satria ka anaty ala izay voasery mafy na manapaka hazo angaha ianao dia aiza ny permis ity? Dia ny tanjonay izany amin'izay dia hoe mba ho vitsy ny tsy ara-dalàna fa mba ho maro an'isa kokoa araka izay azo atao izany ireo izay manao manao taratasy amin'ny maha hoe matihanina ny olona mpitrandraka eto Moramanga. Aminao zany amin'izao ankehitriny izao tsika malagasy mbola mampiasa charbon, aminao ve mbola ho ela hoe vao afaka amin'ity charbon ity itsika? Amiko aloha dia mbola ho ela tsika vao afaka amin'ilay charbon satria maha ela azy an, le olona mbola tsy zatra loatra amin'ity le hampiasa an'ity fitaovana Toy ny le ino ty réchaud à gaz, réchaud à pétrole, misy le ma iny charbon le ma mitsitsy fa ny olona dia efa zatra an'io le charbon daholo. Io aloha mbola misy, io no nahazatra ary sarotra miala amin'ny mahazatra. Izaho mieritreritra hoe izao dia mbola misy izao izy ary dia izao mbola ampy izao izy dia efa tokony mieritreritra ny fitantanana azy amin'ny fampiasana anazy mba Tsy hoe tsitsiana izy fa mba ampiasana amin'izay tena tokony ampiasana azy ary efa manomboka jerena koa izay karazana mety hanoloana azy tsikelikely. Raha izay ary no zava-misy, inona ary no ndeha atao? Ny zavatra hitantsika izany dia tena mbola miankin-doha amin'ny saribao ny tokantrano malagasy. Ka noho izany, raha ny fijery anazy dia mbola tsy afa-miala amin'ny saribao isika ankehitriny ka dia mila atao tsara tantana izany io lalam-pihariana io. Izany dia atombokitsika any amin'ny fanjakana izay tokony hanao laharam-pahamehana ny lalam-pihariana saribao satria mbola io no ampiasain'ny tokantrano malagasy maro an'isa. Ny mpamokatra tokony hanaraka ny fomba famokarana izay mahomby kokoa. Ny mpitatitra dia tokony ho ara-dalàna handoa ny hetra sy ny haba rehetra ilaina satria ireny anisan'ny mampidi-bola ny eny ifotony. Ary isika mpanjifa koa dia tokony hafanomboka hiala tsikelikely amin'ny fanjifana saribao ka hampiasa ireo fatana izay mitsitsy kokoa mba hampihena izany fiankinan-dohantsika izany. Ary farany moa dia ny lalàna mifehy an'ity saribao sy ny kitay ity izay hita ihany fa misy tsy mazava ary tsy dia fantatry ny olona ary mifanipaka indraindray dia tokony mila fanamboarana mba hampahomby kokoa ilay lalam-pihariana misy eto Madagasikara. Marihana fa zon'ny mpanjifa aty an-drenivohitra ny tsy mividy afa-tsy charbon novokarina ara-dalàna. Ary azontsika mpanjifa atao mihitsy ihany koa ny mampihena ny filantsika amin'ny fampiasana ireo fatana mitsitsy sy ny fiezahana hiala tsikelikely amin'ny charbon sy ny kitay. Noho izany, andao atao tsara tantana ny alantsika eo ambanin'ny fanarahan-dalàna amin'ny fomba madio sy mangarahara mba hifandimbiasan'ny taranaka fara aman-dimby, ka aza ny hafohezan'ny andro no alaina fa ny halavan'ny taona heverina.